anatin'izay sehatra ny fanabeazana izay hatrany kosa ao anatin'ny tetikasa fanatsarana ny tontolo ny fampianarana eto amintsika dia napetraka tamin'ity androany ity ny vato fehizoro ny efitrano-tsekoly vaovao eny amin'ny EPP Ambodimita sy eny amin'ny lycée Andrianampoimerina etsy Sabotsynamena. Ny banky afrikana momba ny fampandrosoana no mamatsy ireo tetikasa ireo. Tonga teny an-toerana kosa ny filoham-pirenena Hery Rajaonamampianina nametraka izany vato fehizoro izany. Efitrano fianarana roa vaovao ahitana rihana miaraka amin'ny borosy sy trary famakiam-boky no atsangana hanampiana ny mpianatra ao amin'ny EPP Ambodimita izay misy 700 mahery amin'izao fotoana izao. 20 andro no anatanterahana ity asa ity ary anampy sy hanala fahasairanana ireo mpianatra tokoa ny fahavitany. Tafiditra anatin'ny famatsiam-bola natolotry ny banky afrikana ho an'ny fampandrosoana ny bady ho an'ny sehatry ny fampianarana eto Madagasikara ity. Trano fianarana misy 320 ao anatin'ny faritra Hadia manerana nosy ihany no asipampanamboarana sy atsangana ary dia vola mitetina $100,000 no anaovana ireo asa rehetra. Ny filoham-pirenena Hery Rajaonamampianina no tonga teny Ambodimita tamin'ity maraina ity nanatanteraka izany fametrahana ny vato fehizoro izany. Nambarana tamin'izay fa dia fitsinjovana ny sosialim-bahoaka no nara-pahamehana ho asin'ny governemanta amin'izao fotoana izao. Ty tanindrazana zany no tena ilaitsika. Ny vitiavantsika ty tanindrazana ity, ny eritreretantsika ty firenena ity, ny eritreretantsika ny tombotsoan'ny vahoaka ary tsy hitsahatra ny jery afa-tsy ny tombotsoan'ny vahoaka, mampandefitra ny tombotsoan'ny tena ho amin'ny tombotsoan'ny vahoaka. Zany no tadiavin'ny firenena, zany ny tsy ampy eo amin'ny firenena. Matoky izahay fa raha eto aminareo amin'ity androany ity dia manorina zany isika, miarana manangana izany fanantenana amin'ilay firenena rapitso, firenena rapitso isika. Ary zay matoky fa izao foto-drafitr'asa izao dia anampy anareo ankizy, anampy anareo ray aman-dreny mba hatokavantsika amin'izany tanjona iraisantsika izany. Fa mialohan'io tetsy Ambodimita io dia teny Sabotsynamena atao amin'ny lycée Andrianampoimerina kosa ny filoham-pirenena asipampanamboarana ihany koa mantsy ity sekoly ity ary hitarina. Ireo sekoly rehetra izay asipampanamboarana manerana nosy indreo moa dia simba ny nandritra ny fandalovana rivo-doza Treda tamin'ny volana Janoary 2024 avokoa.